manatsa ny arabako mba pira io 200 ndrindra izay tao fandarana tonabea ary manasanareo anaraka ny tifandarana mamitsika tia tsamy farany anitsika dia anaraka ny alotina amin'ny kompleksa tiny sy anio nany sera iambalafa io sotsy sy ny FTA avao andavamambo sy ny RC zami avao anamotana nanao tany tafaray Tanjombato anaraka an'izay lalao zay arytsika. Bolla lavalava, section n'Antananarivo renivohitra. Tafita manasadalana avokoa ireo ekipa efa sangany. Tsy nisy ny fiovana fa ireo ekipa efatra izay nisongadina hatramin'ny fiandohan'ny fifaninanana hatrany no nahazo ny tapakila ekarana amin'ny dingany manasadalana eo amin'ny fiadinan'io tompon-dakan'ny section n'Antananarivo renivohitra izay nitotosaina teny amin'ny kianjan'ny Akademia Nasionaly ny Ampefilo ny farany herinandro teo. Tamin'ireo lalao efatra nitotosaina, ekipa efatra saika manana ny toerany avy amin'ny seksiona eto andrenivohitra izay ahitana ny RC Zami avy eny Namontana, ny FTA Andavamamba, ny RCVA Ampasany Malo ary ny GRA Andranomanalina no nahazo ny tapakila iakarana amin'ny dingana mialohan'ny famaranana. Sy eto fandarana tonona be moa dia efa niteny taminareo hoe zay tsy maintsy mahita ringbya aseho foana mifankafihan'ity fandarana ity dia tena complexe teny zay no nanaka ny elyny lalao zay no natao teny a zay no nany seho ambanytya sy ny RCVA sy ny jera avy ao Anjamanala kontra tamin'ny RCTM avy Morarano anaraka an'izay lalao tena complexe zay asika.
ekipan'ny GRA dia nanilika ny ekipan'ny RCTM Mamora Rano tamin'ny isa 7/8. Mbola hita aloha ny fisongadinan'ny Rayer Sertovikely teto amin'ny fananan'ilay akingana mitondra ny baolina eti-tanana hatreny amin'ny tsadibi manoloana ny Betsenina sy ny namany. Ny ekipan'ny FTA avy any Andavamamba no ekipa faharoa nahazo ny tapakila rehefa nandresy ny ekipan'ny kiray avy any Ambalavao Isotry tamin'ny isa 7/3. Teo amin'ny lalao fahatelo kosa dia nisongadina ny ekipan'ny RC Zamia avy any Namotana rehefa nanamotsana ny mpifanandrona taminy dia nitafaray avy any Tanjombato tamin'ny alalan'ny isa 5/20. Ny ekipan'ny RCVA Pasan'ny Maly kosa no ekipa fahaefatra tafita farany rehefa nanilika ny ekipan'ny COA Ambanidi tamin'ny alalan'ny isa 8/9. Mbola itoy amin'ny alahady avy izao ny lalao manasadalana ary mbola hoeny amin'ny kianjan'ny ANSP filohatrany no tanterahany izany lalao izany. Hoezahana eto amin'ny seksionina trano no angataka ny kianjany Makenjo Tapenaka amin'io lalao roa farany io satria tena tsy ary fomba ny kianjany ao Befiloha. Nefa ireo lalao ireo dia azo lazaina fa hiady tokoa satria ekipa efa samy manana ny lazany amin'ny fandrombahana ny tompon-daka ny seksionina avokoa izy ireo. Hoy hatrany ny filohan'ny seksionina Antananarivo renivohitra eo amin'ity taranja lavalava ity. Zay tafa andrana tona be moa dia tsy maintsy manambahiny foana zay izaky ny alahatra zao a dia anjainy vahintsikitsika satria ny vahintsika koa dia manana ny teny tokony ho teneniny amin'ny mpakafe an'ity fandarana ity dia anjaina zay vahiny zay arintsika. Ny lalao fanitsanana zany dia nanomboka tamin'ny volana jolay izy ity fanezahana ny anjehana aingana daingana ny division voalohany zay ilaina ny lalao famaranana araka fandamihana avy any amin'ny malagasy rehetra malagasy ringby dia ny lalao ny zareo divisionna faharoa kosa zay mbola nitoizina hatramin'izao mandrakizao fa samy nanomboka tamin'ny jolay izany daholo izy lalao apa-efa-dalana zay andraisan'ny deuxième division anjara ato amin'ny section commission tanaville. Ny lalao famaranana moa zany dia niazahanay hoe mba raha masikianja any amin'ny any amin'ny maki zay amin'ny sabotsy 18 a dia ataonay ihany ny lalao manasadalana tsy mahazo moa zay dia tsy maintsy manaja amin'ny malagasy ringby zay a tsy afaka ny anao zany zay amin'ny fasiambyfolo satria izy manao ny lalao manasadalana ho an'ny top 20 zay tsy azo atao no mifanitsaka lalao amin'izany fa raha ameny zay ny 18 a dia ataonay any kianja maki ny lalao manasadalana. Sao dia tiantsika mpanaraka n'ity fandranatona be ity a fa amin'ny alady ho avy zao moa ny demi-finale na ny manasadalana eo amin'ny fidinany golta top 20 a dia manasa anareo tongava maro fa dia tena ahita lalao nareo satria ireo ny efatra sangana aloha teto Antananarivo a dia tongava maro amin'ny alady ho avy zao fa dia tena ahita ny lalao nareo satria ary zareo taon'ny federation moa dia efa nilaza fa somary an'izay fipetsa mafimafy izy amin'ity a eo an'ny lafi ny sécurité zany dia
manasa nareo tongava amaraina satria tsika koa zao a lalona pavaratra mitongava mitonja ny zavatra tokony ho manana amin'izany na ny elo na ny rakala zany satria fantatra zay anjo amin'ny vavahana moa ny anjo mba ho tsara satria mba taitira zany lalao mahafinaritra zany daholo ny olona rehetra rehetra satria demi-finale io dia manentana anareo mpakafy an'ity fandana tontona be ity zay amin'ny lady ho avy izao tongava eny an-kianja makeny fa hita lalao tena tsara indrindra nareo amin'ny demi-finale io a ny ambiansa assuré a ny sécurité a blindé a mianja anareo mpakafy zany sisa ny fédération na malagasy ny rugby a fa dia tongava maro. Tapamaranana moa dia tiatena anareo mpakafy an'ity fandana tontona be ity foana satria amin'ny lady ho avy izao ny demi-finale tongava maro dia tongava maraina mba tsy hanenenana sao dia mba tsy mahazo place eo satria tena lalao io baolina ionany zareo knapsa sy ny tefa anaty azo ary ny lalao farany moa sy ionany kosfa sy manjakaray zay efa nyona moa ireo a fa hita amin'ny lady ho avy izao zany izany tena mbola mitanany hoe anaran'izany hoe sa amin'ny tamin'ny sampe de madagasikara zany fa dia mietsaka ny veloma manjapina ndray zay a aza misaraka ny ampesy télévision velomandrija tompoko.